dia miaravatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Maro amintsika moa manontany hoe aiza ny toerana fiangonana Centre Chrétien International eto Maurice. Androany dia am-pifaliana lehibe no ampisehoaka antsika an'ilay lalana ampivavatsika any amin'ny fiangonana. Voalohany indrindra moa dia maro amintsika avany Rosile, mety avany Port-Louis, avany Beaubassin, dia maka busika 145 trèfle dia mangataka an'ilay bus ampidina antsika eto Winners izay aty ankavanana. Ary ny repérantsika rehefa miampita dia avy aty ankavia mahita station de police. Manomboka avy dia mora kokoa mahita fiangonana ka araoarany dia mbao tomponao. Rehefa tonga eto moa tsika dia mahafinaritra kokoa satria manana tôbily ianao, manana moto ianao, misy ny parking. Ary rehefa vita ihany koa ny fiangonana dia manana toerantsika ahafahantsika misakafo ilay avy aty ankavia. Hitantsika mbola betsaka isika ankehitriny eto nitotoaka amin'ny tondratsika makany am-piangonana andao. Mahafinaritra tokoa miditra trano iray eto manana lapa dasaina ianao tonga soa tahaka ny mpanjaka. Avy aty amin'ny ankaviany koa afaka maka température satria tadidio fa manaraka ihany koa ny fepetra isika sy ianao dia andao fa mbola tokanao ihany. Dia ny mare mahafinaritra manana toerantsika afaka hipetrahana isotroana dite. Rehefa vita ihany koa ny fiangonana dia miara mipetraka, miara mitafatafa, mitsangataka vaovao satria fianakaviana iray tsika mitombo. Andao ihany ary eto ary kilometratsika rahavavy be eto dia misy ihany koa mandray ny anarana mba ahafantarana hoe iza sy iza avy tsika tonga nanatrika ny fotoam-bavaka. Dia andao misy fokozanao anatiny ao manasanao tongava. Alléluia. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako amin'izao fotoana izao. Voalohany indrindra misaotra an'Andriamanitra satria noho ny aminazy mahatonga antsika sy ianao afaka mihaona eto androany ao anatin'izao plateforme izao ary makasitraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa izay eto amin'izao fotoana izao misaotra amin'ny tombosoa izay omeny ahafahako mitarika antsika ao anatin'ny fotoam-bavaka ary makasitraka misaotra anareo rehetra izay manaraka live isanandro ary ianao ihany koa izay mizara live anisany hoe mitoro filazantsara ianao amin'izao fotoana hoe ao anatin'ny andro farany mihitsy tsika amin'izao fotoana izao dia tena makasitraka anao ianao manatateraka ny asa izay ampanaovan'Andriamanitra antsika sy ianao hoe mitoro filazantsara. Izao fitaovana nomen'Andriamanitra antsika hitoriny filazantsara dia ataontsika antrany izany andro any ihany koa dia mba ataovy izany fa Andriamanitra mahita an'izay ataonao dia izy no amaly fity anao. Any YouTube koa dia fifaliana be hitarika antsika ao anatin'izao fotoam-bavaka izao ary mino fa ianao koa faly androany. Faly ianao satria izy teny ho avoakan'Andriamanitra eto androany. Dia ao anatin'izany ndao tsika sy ianao voalohany indrindra hisaotra an'Andriamanitra ao anatin'izao hira izao dia avy eo hiverina isika hiaraka hivavaka ataontsika antrany live. Andao ary toko. Funny
Fahatsaray avoko Tompo ianao manalizay aso Ianao no andrandraiko Tokizay apenaiko Tompo ianao ekeko atoampoko Zay volatrao inoko Fahatsaray avoko Tompo ianao manalizay aso Tompo ianao manalizay aso Tompo ianao manalizay aso Halleluja. Tena mahalala izay masoa atsika sy ianao tokoa Andriamanitra. Malala izay masoa anao izy isan'andro izay maha Andriamanitra azy. Maro ny zavatra mety tediavintsika avy amin'Andriamanitra fa izy ny tena mahalala izay masoa atsika. Ary ny fiainantsika ompelantanany dia azo antoka tokoa fa hoe ho tsara foana, ho tsara antrano. Na dia mety mieritreritra ianao hoe ratsy zao zavatra zao fa amin'Andriamanitra tsara foana zavatra ataony amintsika. Fa indraindray no fahatakarantsika dia tsy mahatakatra ny hevitry n'Andriamanitra fa izy nefa manana plan tsara ho antsika sy ianao. Eto alohan'ny hidirantsika ao anatin'ny vavaka zareo misy fanontaniana kely no apetraka amintsika dia afaka mamaly an'izay fanontaniana izay ianao parapa idirantsika ao anatin'ny fampaherezana satria anisan'ny fampaherezana io tantara momba ny Lota io izay hoentiko rehefa avy eo. Fa ny fanontaniako tiako apetraka amintsika anio dia hoe araka ny tenin'Andriamanitra sy ny fahatakaranao dia inona no nahatonga ny vadin'ny Lota ho lasa vaingan-tsiry. Araka ny tenin'Andriamanitra sy ny fahatakaranao, inona nahatonga ny vadin'ny Lota tonga vaingan-tsiry. Izay zany mba eritreretina nge dia avy eo tsika no mahazo an'ilay izy ao anatin'ny fampaherezana. Fa ndao tsika sy ianao amin'izao fotoana izao ametraka an'izao fotoana izao ompelantanan'ny Tompo. Fantatritsika sy ianao fa tsara tamintsika izy. Ary tsy maintsy isika sy ianao misaotra anazy antrano. Mendrika zany fisaorana izany. Zavatra rehetra ataony amin'ny fiainantsika, raha jerena fotsiny manomboka tamin'ny maraina ka hatramin'izao maro ny zavatra nataony tamintsika azontsika isaora azy. Maro dia maro. Ianao malala an'izay ny ataony. Ary ihany koa amin'izao fotoana izao tsy andeha amin'ny herintsika isika, tsy andeha amin'ny tanjakintsika isika, ary tsy hoe miditra ao anatin'ny live comme ça fotsiny hoe par hasard, tsy par hasard mihitsy fa Andriamanitra mifidintsika, fanan'Andriamanitra mifidy antsika sy ianao ho ao an'io. Ary mila isika mangataka aminazy mba hoe ho atrehantsika amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, ary izy no manazava ny saintsika, izy no mikasika antsika raha misy teny tokony ho antsika androany dia tsy ho varimbarena isika ho azontsika izany. Izany fiasan'ny fanahy masina izany ary ihany koa isika satria fantatrao tsika sy ianao indraindray manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Zany tokoa moa tenin'Andriamanitra amin'izao manao hoe raha milaza isika hoe tsy manana fahotana dia manao an' Jesosy Kristy ho mpandainga. Fantatrintsika sy ianao na hoe misy zavatra ieverintsika fa mety nataontsika nefa anatrehan'ny Tompo zavatra nataontsika tsy mety fantatrintsika mila ifona isika. Andao ary tsika sy ianao hivavaka ametraka an'izao fotoana izao ampelantanan'ny Tompo hisaotra anazy isika angataka ny raha sarobidin'i Jesosy Kristy anadio antsika sy ianao anio mba tsy hisy hevitra mampisaraka antsika sy ianao amin'Andriamanitra. Andao ary. Raha io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dada mbola misaotra anao zahay amin'izao fotoana sarobidy
zay nomenao anay androany ahafahanay miaraka eto amin'izao fotoana izao. Eny mety hoe adindray izany dada, fa mifantatray fa ianao ilay Andriamanitra tsara nanomana zavatra tsara ho anay ianao ao anatin'izao live izao. Zay dada dia tena isaoranay anao, ary mbola misaotra anao ihany koa amin'ny zavatra nataonao nanomboka tamin'ny maraina ka hatramin'izao. Maro ny zavatra tompo tokony nanjoanay, mety nanao planina mihitsy ny Satana hoe amelezana anay, kanefa ianao ilay Andriamanitra nitsangana niaro anay dia eto izay androany noho ny famindraponao anay, noho ny fitiavanao anay. Dia te hisaotra anao zay amin'izany fitiavana lehibe izay asehonao aminay isan'andro izao. Mankasitraka anao zay dada, fa tena manana tokoa zay manana anao. Ianao ilay Andriamanitra tsara, tsy manary ny zanakao mihitsy ianao na roviana. Ary eto amin'izao fotoana izao dada, satria ianao tsy manary dia mila amin'izao fotoana izao ny fanatrehanao, mila mifanahinao masina dada amin'izao fotoana izao miaraka aminay, fanahinao masina zay asa manomboka izao ka hatramin'ny fiafarana amin'izao live izao. Tena hoe iasa amin'ny fiainanay tsirairay avy, iasa amin'ny olona zay manatrika an'izao fotoam-bavaka izao, ary iasa ato anatiko ihany koa. Ma hoe tondra afatra zay avy aminao, tsy momba no ilazaiko eto, tsy za mihitsy no iseseo eto dada, fa za iraka fotsiny tiako ampiasainao zaho, ampiasainao vavako, ampiasainao ny tenako, ampiasainao feoko androany dada, ary mba ianao dada no mampita ny afatrao amin'ny alalako mba ho andray an'izany zanakao, mba hisy fiovana amin'ny fiainan'ny zanakao. Oka ihany koa ny fanainao masina dada hiasa amin'ny fiainan'ny olona rehetrarehetra zay manaraka an'izao fotoam-bavaka izao, fa tsy hoe fotoana fotsiny alefa amin'izao, fa tena hoe misy fiatraika amin'ny fiainan'ny olona no amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanahinao masina. Ary ihany koa zay dada mbola mangataka fifonana, mifona aminao zay dada, mifona aminao zay, satria ianao mahalala ny zavatra tsy mety nataonay androany. Eny mety tsy possible tany sainay eto ny zavatra rehetra tsy mety nataonay, fa eto zay dada dia miteny aminao hoe tena hoe mifona zay amin'izay rehetra nataonay tsy mendrika, zay rehetra nataonay tsy neto anatrehanao dada, dia tena mifona zay, ary miantso an'ilay raha sarobidin' Jesosy Kristy anadio anay tsirairay avy eto androany, anadio amin'ny fonay, ny sainay, ny vatanay, ny ainay, ny mombanay rehetra, ny fanahinay dada. Masino izay tompo, mba hafanay mijoro anatrehanao, mba tsy hisy hevitra mampisaraka anay aminao amin'izao fotoana izao, fa tena hoe mba hoe igogo mifahatsarahanao izay amin'izao anio alina izao. Dada misaotra sady anao zay, satria fantatray ianao ilay Andriamanitra tsara mpihaino vavaka, ianao ilay Andriamanitra tianay, ianao ilay Andriamanitra vony hamonjy anay indray androany, ianao ilay Andriamanitra vony hanafaka anay indray androany, ianao ilay Andriamanitra vonina hanasitrana an'izay marary androany. Dia misaotra anao zay, midera ny anaranao masina izay, mankalaza anao zay amin'ny fahatsarahanao zay ho asehonao aminay anio, mba voninahitry ny anaranao irery ihany dada zany vavaka izany dada, nataonay izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Amen. Alleluia. Sotra an'Andriamanitra isika fa izy miaraka amintsika antrany, ary ny aino vavakintsika izy. Averiketo ho an'ny olona zay voateo ny tafiditra ao anatin'ny live, eto misy fanontaniana satria ao anatin'ny fampaherezana misy tantaran'ny lotiny sy ny fianakaviako hozaraiko eto rehefa avy eo, fa araka ny tenin'Andriamanitra sy ny fatakaranao, inona moa no natonga ny vadin'ny Lota no tonga vangatsira? Sorata amin'ny commentaire araka ny tenin'Andriamanitra sy ny fahatakaranao, inona natonga ny vadin'ny Lota tonga vangatsira? Dia andeontsika anaraka an'izao hira anankiray izao zay tena mino fa tianao aza koa tia an'ilay hira hoe hatramin'ny farany. Tsika tsy mivadika amin'Andriamanitra fa hatramin'ny farany sika miaraka aminy. Andao ary. La
tsy atakaloko anisaniza tsy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany afoko izay maminy foko ety dia omeko anao nandao ay azy izao tontolo izao zaho tsy alaminao nafaly ao nalahelo ao telefoninao narary ao nany ao tsy nolaozanao ka inty ao mivoady fanao anao hatramin'ny farany tikanao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy atakaloko anisaniza sy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany afoko izay maminy foko ety dia omeko anao nandao ay azy izao tontolo izao zaho tsy alaminao nafaly ao nalahelo ao telefoninao narary ao nany ao tsy nolaozanao ka inty ao mivoady fanao anao hatramin'ny farany tiako tikanao mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy atakaloko anisaniza sy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany tikanao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy atakaloko anisany sy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany tsy atakaloko anisaniza sy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany fa hatramin'ny farany diantsika sy anao hatramin'ny farany Alléluia, hatramin'ny farany dia tena hatramin'ny farantsika miaraka amin'ny Andriamanitra. Amen. Ity volana ity araka ny fantatrintsika hoe volana inona? Volana mila isika mifantoka amin'Andriamanitra.
mila mifankatrany isika andeo isika sianao maka n'ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Jona amin'ny azafady ao anatin'ny Marka Matthieu 4:7-20 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary Petera namaly azy ka nanao hoe toko raha ianao ihany dia asao manatona anao eo ambony rano ao. Amen. Dia mbola mamerina n'ilay fanontaniana satria hiditra ao anatin'ny fizaranteny ilay fanontaniana hoe araky ny tenin'Andriamanitra sy ny fatakaranao inona natonga ny vadin'ny Lot ivadika vaingatsira. Afaka mamaly foana ianao fa kosa tiako ianao raha ifantoka ny tenin'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra ho antsika sy ianao anio. Voalohany indrindra isika revo mibanja an'Andriamanitra, revo mifantoka an'Andriamanitra dia mitovy amin'Andriamanitra antrany. Zany hoe ianao zany revo zatra ianao mibanja an'Andriamanitra, mifakazara amin'Andriamanitra, mamaky ny tenin'Andriamanitra, hoe ny environnementanao zany dia tena hoe Andriamanitra foana dia miatovy amin'Andriamanitra antrany hatrany. Ary fatara tadidio fa ny planin'Andriamanitra hatramin'ny ozy ny teny hoe any amin'ny Genesis manao hoe andao isika anamboatra olona tahaka asika. Misy dimension anankitelo no zaraiko amintsika amin'ilay tenenin'Andriamanitra momba an'izany. Izy tsy miteny tamin'izany fotoana zany araka ny révélation azo, tsy hoe ny resaka vatana fotsiny hoe andao isika anamboatra olona tahaka asika, tsy izany. Fa misy dimension anankitelo no zaraiko amintsika hoe inona tian'Andriamanitra ambara amin'ilay hoe andao isika anamboatra olona tahaka atsika. Voalohany indrindra fizika. Ny fizika, ny tadididinareo Andriamanitra izay Jesosy Kristy fantatry ntsika tsara ozy tenin'Andriamanitra ao anatin'ny Jona 1 tamin'ny voalohany teny. Ny teny dia teo aminy dia teny dia Andriamanitra ary 14 dia hoe Jesosy Kristy mihitsy tonga eto an-tany, Andriamanitra tonga eto an-tany. Donc zany ilay endrika zany maha-olombelona, ilay fizika, dia izay voalohany indrindra ny tenenin'Andriamanitra hoe andao isika anamboatra olona tahaka atsika. Hitan'ny olona tamin'i Jesosy Kristy teto an-tany dia hoe tonga ohatran'ny olona izy teto an-tany. Azontsika izay ilay endrika voalohany. Ary araka ny teniko antsika Andriamanitra dia tena nanana planina tsara ho antsika hatramin'ny voalohany. Fa tamin'ny fotoana Adama sy Eva nanota dia lasa nisy zavatra potika teo. Dia isaoran'Andriamanitra fa tonga Jesosy Kristy teto an-tany dia vovonjy indray isika. Dia afaka miverina tao anatin'izay alliance izay. Ary ho antsika sy ianao mahazanak'Andriamanitra antsika sy ianao zany hoe any am-piangonana za dia miteny an'izany foana mba ahafantaran'ny olona hoe tena zanak'Andriamanitra ianao tsy resaka hoe ianao olona ara-panahy fotsiny. Ny tena marina raha tena olona ara-panahy ianao dia mila miseho mihitsy ny ivelana. Ny olona dia fanahy fantaro tsara. Mbola ho avy ihany tsika fa misy zavatra tiako hazavaiko amintsika aloha. Olona dia fanahy. Rehefa fanahy ianao Andriamanitra miteny aminao na fomba fiakanjonao aza na zavatra ataonao ivelana izay hita amin'ny mason'ny olona dia tokony araka ny tenin'Andriamanitra. Izay ny teniko amintsika hoe ny endrika ilay vatantsika dia ny zavatra ataontsika amin'ny vatantsika izay hitan'ny olombelona dia mila manome voninahitra n'Andriamanitra satria tonga Jesosy Kristy namerina amin'loany ny zavadrehetra. Donc lay fizikintsika, lay tenantsika rehefa hitan'ny olona dia avy dia tokony fantatra hoe io zanak'Andriamanitra. Tsy ilay olona tsy ohatra hoe za manokana, tsy ilay norma fantatry ny olona taloha. Rehefa zany nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, misy zavatra miova amin'ny endrika koa ivelana.
zay mitondra fiovana hoe za taloha zay le tenin'Andriamanitra raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy lasa ny zavatra ny taloha dia tonga olom-baovao izy zany hoe le fiainako le zavatra hitan'ny olona ivelany mila mampiseho misy fiovana amin'ny fiainako amin'ny nandraisako Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainako zay zany lay dimension anankiray le hoe osy tenin'Andriamanitra andeo isika anamboatra olona tahaka atsika hoe lay fizika aloha lay tenatsika zay hitan'ny olona ny dimension faharoa tiako zaraiko amintsika dia resaka hoe fisainana resaka hoe saina dimension ny saina fiatreretana osy tenin'Andriamanitra zay fantatrintsika andeo vakintsika ao anatin'ny Korintiana voalohany toko faharoa andiny fa enina amby folo sy tenin'Andriamanitra manao hoe fa iza no afantatra ny sainy tompo mba ampianatra azy fa izay manana ny sainy Kristy zany lazainy Paoly izay zany hoe zay olona rehetra nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany fa izay isika manana ny sainy Kristy. Donc dimension faharoa nanamboaran'Andriamanitra tsika sy anao tovy endrika azy tovy tahaka azy dia ny fomba fisainantsika mila miova mila isika mieritreritra tahaka n'Andriamanitra zany mahatonga n'Andriamanitra name sainy Kristy atsika atakarantsika inona raha ohatra ka hoe zao situation misy anazy zao zavatra misy anazy zao raha ny Kristy zao to amin'ny toerako inona ny zavatra nataony inona fomba fisainany amin'izao zavatra zao An tenin'Andriamanitra anakay mety hanampy anao bebe kokoa hitantsika ao anatin'ny Romaina 12:2 zay fantatritsika tsara mihitsiny osy tenin'Andriamanitra manao hoe ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavozan-tsaina amataranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrana no marina manamariny teny foan'Andriamanitra dimension faharoa nanamboaran'Andriamanitra tsika sy anao hitovy tahaka azy dia ny resaka fisainantsika mila miova mazanak'Andriamanitra tsika sy anao mila miova ny fisainantsika ary ny dimension fahatelo tiako zaraiko amintsika ny resaka fanahy misy tenin'Andriamanitra andeo vakitsika Jona 3:5-8 zay fantatritsika loatra Jona 3:5-8 ozy Jesosy namaly hoe lazaiko aminao marina dia marina tokoa raha misy ny olona tsy nateraka ny rano sy fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy amen ny andiny fahaenina izay ateraky ny nofo dia nofo ary izay ateraky ny fanahy dia fanahy itsika sy anao zany nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika dia nateraky ny fanahy donc osy tenin'Andriamanitra zay nateraky ny fanahy dia fanahy isika azagaga no nilazako taminao hoe tsy maintsy ateraky indray ianareo andiny fahavalo osy tenin'Andriamanitra hoe tena tiako dia tena tiako be mihitsiny amin'ny fotoana manaraka angamantsika hitralalina amin'io teny io osy tenin'Andriamanitra manao hoe ny rivotra mitsoka amin'izay tiany arenao ny feony nefa tsy fantatrao izay aviana na izay alehany dia tahaka izany izay rehetra ateraky ny fanahy amanaraka hitralalidalo kokoa hoe omeko kely fotsiny ianao mba angetaheta dia manaraka mitraladalo kokoa momba an'io satria tsy resaka io loatra no idirantsika androany fa ny resantsika androany dia zavatra fa tiako mba eritreretinao kely io ny rivotra mitsoka amin'izay tiany ary renao ny feony nefa tsy fantatrao izay aviana na izay ny alehany dia tahako izany izay rehetra ateraky ny fanahy isika sy anao zany ohatrin'ny rivotra tsy tokony lokalizeny satana mihitsy naiza na aiza misy antsika satria isika dia rivotra mandeha re amin'ny fotsiny eto ale rivotra mandalo fa tsy fantatra hoe aiza izy tsy afaka kasihana izy
azontsika le izy donc ny tenin'Andriamanitra mba atakaranao bebe kokoa am'le hoe ahoana ny anamboaran'Andriamanitra atsika hitovy tahaka azy ny endrikany dia ho hitantsika ao anatin'ny Jaona 4:23-24 zay fantatsika loatra io teny io fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amiray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana fa ny iray koa mitady ny mpivavaka amin'ny tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Andriamanitra dia fanahy. Isika asianao ihany koa namboarina troisième dimension namboarina tahaka azy fanahy tahaka azy. Zay ilay 3 dimensions fa alohan'ny idirantsika amin'ny ilay tantara kely momba ny Lôty misy anankiray ihany koa tiako zaraiko amintsika dia resaka toe-po. Ny fontsika ihany koa tian'Andriamanitra isika manana fo tahaka azy. Zany fo ananan'Andriamanitra zany tena tsara de tsara. Izy tia mamela olona na inona na iny karazany fahotana nataontsika dia tiantsika foana izy. Fitiavana moa dia avy amin'ny fo. Tiantsika foana izy na impiry ianao hiverina hifona dia amelanao foana izy. Fa tsy midika akora hoe io fahotana ataonao io androany io mbola ho ataonao rapitra ataonao afaka pitra satria izy be famindrapo. Ozy tenin'Andriamanitra nge ao anatin'ny Ezekiel 36:26 mino fantatrao ihany koa zay teny zay ozy izy manao hoe ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo ary esoriko amin'ny fonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo. Zany hoe tian'Andriamanitra koa isika manana fo tahaka azy. Zay zany zavatra anankitelo no zaraiko amintsika ny dimension ananki efatra hoe nanamboaran'Andriamanitra sika tahaka azy. Tian'Andriamanitra isika asianao tahaka azy amin'ireo dimension ireo. Fatariny ihany koa isika asianao dia eto amin'ity tany ity ambassadeur an'i Kristy. Ambassadeur an'i Kristy isika. Donc tsy tokony variana isika. Izay no atongavana amin'le hoe volana fifantohana. Tsy tokony variana isika fa isika asianao dia ambassadeur an'i Kristy eto amin'ity tany ity. Dia andao artsika asianao amakela an'ilay tantara ny Lôty sy ny fianakavinana. Alohan'izany tiako tantaraiko aminao kely raha amin'ny Genesis 18 tamin'ny olona anankitelo nandalo tao akaikin'ny Abraham. Dia fantatrintsika anankiroa ao anatin'izany anjely dia iray ao anatin'io dia Andriamanitra. Dia tsy navelan'ny Abraham mandalo fotsiny zareo fa nandeha Abraham niteny tamin'ny vady karakarao mofo omenany zareo. Nandeha Abraham nitady ondry nikarakarainy natao sakafo any zareo dia nomeny sakafo nomeny zavatra sotrony zareo. Dia avy eo zareo nandeha. Dia ny anjely anankiroa nandeha dia rehefa avy eo Andriamanitra niteny hoe zavy anafina zavatra amin'ny Abraham. Inona moa zavatra tamin'izany fotoana zany tsy tian'Andriamanitra ho afeny amin'ny Abraham. Tsy tian'Andriamanitra afeny amin'ny Abraham tamin'izany dia hoe Andriamanitra manana eritreritra hoe andringa nanisy Sodoma sy Gomora satria efa be loatra mifaratsiana nataon'ny olona tany tamin'izany. Be loatra mifaratsiana. Fantatrintsika loatra mifaratsiana nataon'ny zareo. Ary mbola mitohy izany amin'izao fotoana izao. Mampalahelo dia mampalahelo tokoa. Dia Andriamanitra niteny an'izany amin'ny Abraham dia lasa Abraham niady vahatra. Mino fa niady vahatra izy noho ny Lôty noho ny neveuany. Niady vahatra izy raha misy olona 50 ozy izy manao tsara dia mbola horinganao ihany ve? Dia ozy n'Andriamanitra raha misy 50 dia tsy horinganiko. Dia lasa ihany sain'Abraham hoe so sanatria tsy misy ilay 50 dia aleo teneko Andriamanitra raha misy 10 amin'ny 70 dia horinganao ve?
Namalina Andriamanitra hoe raha misy an'izay dia tsy horinganiko. Lasa eritreritra ihany Abraham sanatria tsy misy an'izany. Raha misy ozy izy 3 dia horinganao ve? Ozy n'Andriamanitra tsy ringaniko. Raha misy 20 dia tonga hatrany amin'ny 10 dia ozy n'Andriamanitra hoe tsy horinganiko. Dia lasa n'Andriamanitra nandeha. Za mino raha teo Andriamanitra dia mety mbola niady vatra ihany Abraham. Satria fantatry ny Abraham koa ny faratsiny ataony zareo tany. Dia nandeha fotoana indray ao anatin'ny Genesis 19. Izay indray tonga ny anjely anankiroa tonga tao amin'ny Sodoma sy Gomora niona tamin'ny Lot. Ary zareo tsy teny tao anatin'ny trano Lot dia Lot ny teny tamin'ny zareo tena hoe karazany hoe nitereny zareo mba hiditra mba hiaraka amin'ny zareo amin'ny alina mba anaovana sakafo an zareo. Dia nekeny zareo le izy. Nefa ny faratsian'ny olona teo nandondony mafy tao amin'ny varavaran'ny Lot hoe avoa izay rôla tonga tao aminao satria nanana eritreritra ratsy ny zareo. Dia noho izay niasa teo ny anjely anankiroa dia andao vakintsika ilay tantara vetivety mba tsy andaniana fotoana dia aleo manomboka 5:12 ka hatramin'ny 9:20 ho hitantsika ny zavatra nitenen'ny anjely amin'ny Lot mba tena hoe ho sauve ho voavonjy ny Lot sy ny vady aman-janany. Andao vakintsika manomboka 5:20 arany. Hozy tenin'Andriamanitra manao hoe satria zareo efa avy nisakafo zany anjely efa avy nisakafo niaraka tamin'ny Lot efa teo zareo tamin'ny aly dia tonga maraina ary noho ny maraina koa ny andro dia nandondona any Lot ireo anjely ka nanao hoe mianga eto ny vadinao sy ny zanakao roa vavy izay eto fandrao mba aringana ianao noho ny eloko ny tanàna. Ary no nitaredretra izy dia notantanan'izy rôlahy izy sy ny vadiny ary ny zanany roa vavy no ny famindrapon'i Jehova taminy dia nitondra azy nivoaka izy rôlahy ka nandao azy tany ivelan'ny tanàna. 17 Ary efa nitondra azy nivoaka tany ivelany izy dia hoy ny anankiray mandosira amonjy ny ainao aza mierika ianao na mijana eo amin'ny tany lemaka rehetra mandosira any amin'ny tendrombohitra fandrao aringana ianao. 18 Ahoy Lota taminy aza an'izany tompo. 19 Indro fa efa nahita fity teo imasinao ny mpanomponao ary efa nahalehibe ny famindraponao ianao izay nataonao tamiko hamonjenao ny haiko ary tsy afa mandositra antendrombohitra aho fandrao ahatratra ay ny loza ka ho faty aho. 20 Indro vohitra io dia akaiky andosirany sady kely masina ianao oka andositra aho dia ovel ny haiko. 20 Ahozy izy taminy indro efa neke koa ianao tamin'izany zavatra izany ka tsy horavako io vohitra nolazainao io. 20 Mandehana faingana mandosira ao fa tsy mahazo manao na iny aho mandra-pahatonganao ao. Izany no nanaovana ny anaran'ny tanàna hoe Zoar. Ary ny masoandro efa niposaka tamin'ny tany raha tonga tao Zoar Lota. Ary Jehova nandatsaka tamin'ny Sodoma sy Gomora solofara sy afo avy tany Jehova tany an-danitra. Ka nandrava ireny tanàna ireny sy ny tany lemaka rehetra sy ny pony rehetra tao amin'ny tanàna ary ny zava-maniry teo amin'ny tany. Fa ny vadiny Lota nierika teo ivony dia tonga vongatsira mitsangana izy. Amen. Eto Andriamanitra dia nieritreritra hoe hamonjy an'i Lota.
tao amponin'Andriamanitra Lot satria Lot nanao zavatra tsara, ndia navanin'Andriamanitra Lot sy ny zanany ary ny vadiny. Ny teny tsara nefa Andriamanitra hoe aza mierika ianareo mandehana foana. Zany hoe isika rehefa miteny hoe mifantoka volana fifantohana, dia rehefa mifantoka zany isika mijery ho alohantsika. Tsy mila merikerika etsy eroa isika, tsy mila mitodika ao aoriana isika. Zany atao hoe mifantoka, rehefa mifantoka zany ianao makato an'Andriamanitra. Anisany endrika anankiray hoe ianao mifantoka amin'Andriamanitra, mifantoka ianao dia hoe mila makato ianao. Rehefa mifantoka ianao misy zavatra tenenin'Andriamanitra mila ataontsika dia makato an'izay zavatra izay. Ny fantoka Lot sy ny zanany hoe amonjy, mifantoka an'ilay famonjena hoentin'Andriamanitra zareo, tsy nijery, tsy nitodika zareo inona ny zavatra miseho any na inona ny harenina avelan'ny zareo tany, tsy nanao an'izany. Fa kosa ny vadin'ny Lot dia nitodika izy nijery. Nivalin'ilay zavatra, nivalin'ilay fanontaniany dia hoe tsy nakato vadin'ny Lot. Ny endriky ny tsy fankatoavana natonga anazy nitodika nijery. Azontsika, ny endrika n'ilay tsy fankatoavana no natonga vadin'ny Lot nierika nijery. Fa ilay valin'ilay fanontaniany dia hoe vadin'ny Lot tsy nankato. Ndia misy olona namaly an'le izy olona roa aloha namaly an'le izy fa Isabelle aloha no namaly an'le izy voalohany. Ary izy moa le olona faharoa, Eli ny olona faharoa no namaly an'ilay fanontaniany. Izay jerevantsika ary felicitena anareo mino fa mpanompon'Andriamanitra anomana zavatra ho anareo zay namaly an'izao fanontaniana izao. Ary mitonga amintsika amin'izao fotoana izao. Isika sy ianao rehefa hoe volana fifantohana, rehefa mifantoka isika dia misy zavatra ho ambaran'Andriamanitra antsika. Satria isika mifantoka tsy avelan'Andriamanitra hoe mandeha comme ça fotsiny. Io zanako io dia tena mifantoka dia za koa mba te hiteny zavatra aminazy, za koa mba te hirevele zavatra aminazy. Rehefa mifantoka isika dia Andriamanitra kosa manao ny asany koa amin'ny fiainantsika, mirevele zavatra antsika izy, miteny zavatra amintsika izy, zay mila ankatoavantsika, zay mila ho ataontsika mba hitantsika ny vokatra. Manahoana ny toe-ponao amin'izao fotoana izao? Akato ny tenin'Andriamanitra ve mba hinana vokatra? Mino fa tadidinao tsara ity taona ity dia hoe taona famokarana, mila mamokatra isika sy ianao. Ny zavatra anankiray zaraiko aminao ao anatin'ny fifantohana dia andeontsika sy ianao ankato. Mifantoka isika, misy zavatra tenenin'Andriamanitra antsika, misy zavatra revelen'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ny teny, amin'ny alalan'ny mpanompony, amin'ny alalan'ny toriteny, amin'ny alalan'ny fandresenao tenin'Andriamanitra. Mamangy anao izy dia mila ianao makato, satria ny tenin'Andriamanitra renesintsika zareo tsy mandeha kisendrasendra, tsy kisendrasendra mihitsiny. Ny tenin'Andriamanitra avelan'Andriamanitra renesintsika sy ianao. Andao ange jerevantsika ao anatin'ilay tenin'Andriamanitra Ezekiel 36 teo ny zavatra azontsika, ny vokatra azontsika ao anatin'izany. Hoy tenin'Andriamanitra manao hoe ary ny fanaiko no ataoko ao anatinareo ka ahatonga anareo andeha araka ny lalako sy hitandriny ny fitsipiko ka anaraka azy averiko. Ary ny fanaiko, hoy Jehova, no ataoko ao anatinareo ka ahatonga anareo andeha araka ny lalako sy hitandrina ny fitsipiko ka anaraka azy. 2:20. Ary onina any amin'ny tany izay nomeko ny razanareo ianareo ka ho oloko ianareo, ary izao no
Andriamanitra reo. Mahafinaritra be izany rehefa makatoy isika. Fa 7 ary ho vonjeko ho afaka amin'ny fahalotonareo rehetra ianareo ary antsoko sy ataoko vokatra ny vary ary tsy anaterako mosary intsony ianareo. Vetivety avy antsika ary ho vonjeko ho afaka amin'ny fahalotonareo rehetra ianareo ary ho antsoko sy ho ataoko vokatra ny vary ary tsy anaterako mosary intsony ianareo. Isika senao rehefa makato mandeha araka ny tsipikin'Andriamanitra, izao no ataon'Andriamanitra antsika, ho antsoko sy ataoko vokatra ny vary ary tsy anaterako mosary intsony ianareo. Jereo inge 9:30 mahafinaritra dia mahafinaritra io tenin'Andriamanitra io. Ary ho ataoko vokatra koa ny voankazo sy ny vokatra ny sa mba tsy ho voalatsany gentlisy amin'ny mosara intsony ianareo. Zany hoe Andriamanitra zany rehefa makato ny tenin'Andriamanitra isika, manao an'izay ampanaovin'Andriamanitra isika dia ho ataon'Andriamanitra vokatra koa ny voankazo sy ny vokatra ny antsaha mba tsy ho voalatsany gentlisy amin'ny mosary intsony ianareo. Zany hoe isika sianao tsy hisy mosary amin'ny fiainatsika mba tsy ho latsainy gentlisy hoe aizany n'Andriamanitra reo. Azontsika le izy zay le tenin'Andriamanitra hoe zay makato ny tenin'Andriamanitra dia inana vokatsoa ny tany. Zany anjarantsika sianao rehefa mifantoka isika amin'ity volana ity, mifantoka tsara amin'Andriamanitra, mifantoka tsara amin'ny tenin'Andriamanitra, manatanteraka mandeha ao anatin'ny obéissance dia inana vokatsoa ny tany isika. Ary ny gentlisy tsy afaka miteny hoe aizan'Andriamanitra antsika satria zareo ahita n'ilay vokatra zay efa omenin'Andriamanitra antsika sianao. Zany anjaranao izany. Ity fotoana androany ity zany no manin'Andriamanitra anao. Tsy ho totika ianao tsy ho vaingatsira zany mihitsy ianao fa ianao lay hifantoka, ianao lay inana lay vokatsoa, lay vokatra tsara zay no manin'Andriamanitra ho antsika sianao. Ao anatin'izany koa maro ny karazany fitahina tian'Andriamanitra hitahina antsika sianao satria isika sianao zanak'Andriamanitra ozy teny manao hoe avako zay manompo amin'izay tsy manompo. Ianao manompo anazy makato ny tenin'Andriamanitra dia tsara indrindra no manin'Andriamanitra ho anao. Raha izany teny zany androany, zay teny zany avy amin'ny fonin'Andriamanitra ho anao, ho anay ihany koa, tsy hoe ho anao irery. Za mizarane izy ihany koa za koa mandray amin'izao fotoana izao. Zay avy amin'ny fonin'Andriamanitra ho antsika sianao androany. Oka tena hoe ho tazominao zany ary tsy ho anaiky mihitsy ianao raha tsy tanteraka amin'ny fiainanao izany tenin'Andriamanitra izany. Amin'izao fotoana izao dia te hiteny aminao hoe raha rehanao zany teny zany dia ho anao izany. Ho anao izany ary vonin'Andriamanitra anao zavatra lehibe amin'ny fiainanao. Mbola tsy tapitra ny mombanao, mbola tsy tapitra ny mombanao hoy mety mahita maizina partout fa ianao rehefa makato an'Andriamanitra manokatra varavarana izy zay tsy takatry ny sainao. Tena ny fahavalonao na gentlisy aza dia ahita hoe io zanak'Andriamanitra, io ny tahin'Andriamanitra, tsy ho latsainy gentlisy intsony ianao na any amin'ny toeram-piasanao na any amin'ny mpianarana na any amin'ny manodidina, any amin'ny mponiny misy anao, any amin'ny manodidina misy anao, tsy hisy afaka handatsa satria ianao lay pakato an'Andriamanitra, ianao lay inana vokatsoa ny tany. Amin'izao fotoana izao manomboka izao zany raha akatoavinao ny tenin'Andriamanitra. Zay ny teny nomen'Andriamanitra atsika androany dia andeontsika sianao hivavaka hisotra an'Andriamanitra ary hivavaka ihany koa isika mba amin'izao alin'izao Andriamanitra hiaro antsika trany dia ifankahita indray isika amlady raha sitrapon'Andriamanitra. Andao ary. Raha io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dada misotra sy midera mankalaza anao izahay amin'ny fotoana zay nomenao anay io ahafahanay manaraka ny live, manaraka ny teninao, mandray ny teninao androany.
teny zay nomenao anay androany dada, misaotra anao zay, misaotra anao ny tenako manokana dada, de tena misaotra anao an'ny olona rehetra zay manaraka an'izao live zao. Eny dada ny teny rehetra zay navoakanao androany ho an'izay mpakatosy teninao de inana voka-tsony tany, ary ny gentilisy ihany koa tsy afaka mandatsa ny zanakao dada, ataovy tanteraka ny zanakao tsirairay avy izany tompo zay makatony teninao, de ataovy tena inana voka-tsony tany koa izy reo, ka hiverina hijoro vavinombelona amin'ny zavatra rehetra nataonao amin'ny fiainany. Amin'izao fotoan'izao ihany koa dada, raha isara keto izay ianao lay Andriamanitra tsy matorina rendremana akory de apetrako feno ampelantananao mombanay tsirairay avy zay andeha atory na misy mandeha miasa dada, oka lay raha sabidin'i Jesosy Kristy dada andrakotra anay ao anatin'izao an'izao, iaro anay tompo, ary ho an'izay matory ianao amenofy anay, satria hozy teninao manao hoe amin'ny andro farany ianao no andatsaka amin'ny fanahinao de anofy ny olonao. Omeo nofy ny zanakao omeo fahitany ny zanakao tompo, mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany, ary ho an'izay asa dada omeo hery izy, omeo hery izy tompo, tena hoe omeo fiangam-pandeha izy, afaka manao production mihoatra noho n'izy rehetra satria manompo anao izy. Dada te hisaotra anao zay, te hidera anao, te hankalaza ny anaranao masina, satria ianao lay Andriamanitra tsara tianay sady mpanao tsara foana ianao amin'ny fiainanay. Misaotra anao zay dada amin'ny fotoana izao, amin'ny zavatsoa zay nomenao anay, amin'ny teninao zay nomenao anay anio, zay namerimberiny ny fanahinay, zay name fanantenana anay, zay mame fiadanana fifaliana anay amin'izao fotoana izao. De tena misaotra anao zay dada, midera anao, midera ny anaranao masina, de averinay aminao irery ihany ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Alléluia. Amen, amen. Tahin'Andriamanitra ianao ary mino fa hiaraka isika milady na any amin'ny Madagasikara na aty amin'ny Maurice misokatra amin'ny fiangonana, ary ohatra ka hoe tsy afaka ianao tonga ao amin'ny toerana, afaka manaraka live direct aty amin'ny Maurice ianao. Tahin'Andriamanitra ianao hientiko fa soavan'Andriamanitra sy mifamindram-po dia anaraka anao amin'ny andro rehetra iananao, dia hitoetra ianao ao amin'ny trano Jehova andro lava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Veloma daholo tompoko tahiny tompo hatrany ianao. Soare. Tonga soa amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao e. Bienvenue dans le royaume des cieux. Tonga soa amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Bienvenue dans le royaume des cieux. Vous savez, dans le ciel, dès qu'il y a quelqu'un qui donne sa vie à Dieu, il y a la fête dans le ciel. Et comme il y a la fête dans le ciel, il y aura la fête à l'île Maurice ce soir. Il y aura la fête dans cette salle ce soir. Moi je te dis, affaire future, afakawe. Affaire nome, afakawe.
Tout